Ry havana malala, am-pifaliana indray no azontsika mihaona toy izao ny amin'ny taona vaovao nomen'ny Tompo antsika, ka azontsika mandray ny hafatra hatrany izay omen'ny Tompo manoloana izany taona vaovao izany, ary miarahaba anao koa nahatratra ny taona 2024. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Tompo. Amen. Alatsinainy 1 Janoary 2024, taom-baovao. Hibanjinantsika ny lohateny hoe Lehibe ny voninahitr'Andriamanitra. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Haleloia! Miderà an'Andriamanitra eo amin'ny fitoerany masina. Miderà Azy eo amin'ny habakabaky ny heriny. Miderà Azy ny asany lehibe. Miderà Azy araka ny haben'ny voninahiny. Miderà Azy amin'ny fitsofana ny anjomara. Miderà Azy amin'ny valiha sy lokanga. Miderà Azy amin'ny ampongatapaka sy ny dihy. Miderà Azy amin'ny zava-maneno tendrena sy sodina. Miderà Azy amin'ny kipantsona maneno. Miderà Azy amin'ny kipantsona tsara feo. Aoka izay rehetra manam-pofon'aina samy hidera an'i Jehovah. Haleloia. Amen. Arahaba re ry ray aman-dreny fa manatrika sombiniana tsy mba tiana mba ireny ireny ka tandremo am-panahy sy ny saina ka ny feon'ny zanaka mampiseho ny ravoravo fa manatrika sy manoloana reto havana zay tafahoana. Voninahitra anie no omena mba ho an'Andriamanitra Tompo, fo misaotra fa tsy volamena no atolotra ho ety manompo, ka ny feon'ny sambatra mampiseho ny Ravoravo fa manatrika sy manoloana reto havana zay tafahoana. Asa tsy nini zanakareo e, zay mba zavatra kely atany fa ny fo mifaly rehetra. Ka ekeo mamy ny saina ka ny feona misandratra mampiseho ny ravoravo fa manatrika sy manoloana reto havana zay tafahoana. Ndeha hivavaka isika. Ry Andriamanitra Ray be voninahitra ô, mendrika Anao tokoa ny saotra sy ny dera, ny laza ary ny voninahitra ny anaranao masina. Misaotra noho ny taom-baovao omenao anay 2024. Tompo ô, lehibe ny fitiavanao ary tsy takatry ny sainay. Kanefa koa dia mahatsiaro ny tenanay izay manoloana izany. Ny amin'ity taona vaovao omenao anay ity indray, mba ho diovinao izahay. Satria mpanota, Dia mamindrà fo Tompo mamelà heloka. Sosoa madio izay mba fakeloka ary diovy izay mba fahotana. Ary dia ity taona ity eo ambany fitahianao ny amy ezahanay hanao ny tsara mandrakariva, hanao ny sitraponao. Fenoy fananao masina ary izay raha indray nofonaina amin'ity taona vaovao amin'ny andro voalohany amin'ny taona ity. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy no ovanay izany vavaka izany. Amen. Ny nofonaina ho antsika amin'ity taona vaovao ity ry havana malala, amin'ny andro voalohany amin'ny taona, dia ho hitanao amin'ny Filazantsara araka an'i Lioka. Lioka toko faha-21 ka ny andininy faha-25 ka hatramin'ny faha-28. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary hisy famantarana eo amin'ny masoandro sy ny volana ary ny kintana. Ary ety ambonin'ny tany dia hisy fahorian'ny firenena amin'ny fahaverezan-kevitra noho ny firohondrohan'ny ranomasina sy ny fanonjany. Ka ho reraka ny fon'ny olona noho ny fahatahorany sy ny fiandrasana izany zavatra ho tonga ambonin'ny tany, fa ny herin'ny lanitra dia hozongozonina. Ary amin'izany andro izany dia hahita ny Zanak'olona avy eo amin'ny rahona amin-kery sy voninahitra lehibe izy, ary raha vao mendoa izany zavatra izany, dia miandrandrà ka sandrato ny lohanareo, fa manakaiky ny fanavotana anareo. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, Ho aminao hatrany ny fiadanana avy amin'i Jesoa Kristy. Amin'izao taona vaovao izao indray, andraisanao izany hafatry ny Tenin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny mofon'aina izany. Novakintsika teo ny Filazantsara araka an'i Lioka, toko faha-21, ny andininy faha-25 ka hatramin'ny faha-28. Inona no voalaza eto? Nanontany an'i Jesoa momba ny fotoana haravan'i Jerosalema mbamin'ny tempoly ny mpianany. Namaly izany Jesoa sady nanambara zavatra hiseho amin'ny fiaviany indray. Ny fiavian'ny Tompo am-boninahitra dia izao, Ialohavan'ny famantarana. Ialohavan'ny famantarana. Izany raha ny voalaza amin'ny andininy faha-25 sy ny 26. Ny filazana momba ny famantarana hiseho amin'ny masoandro sy ny volana ary ny kintana dia milaza ny fikorontanana sy ny fahasimbana mahazo ny tontolo noharian'Andriamanitra. Fikorontanan'ny toetr'andro, haintany, tondra-drano, ranomasina mahery vaika. Ireny rehetra ireny dia efa nambaran'i Jesoa. Hiteraka fanahiana sy tebiteby ao amin'ny zanak'olombelona izany, ka hahavery hevitra azy. Hisy mihitsy aza ny ho fatin'ny tahotra noho ny fanahiana izay hanjo ny tany manontolo. Ny andininy 26. Ny vaovao mivoaka isan'andro amin'ny haino aman-jery, na ny eto an-toerana na any ivelany, dia manamarina fa miharatsy izao fiainana izao, ary izany manambara fa atomotra ny fiaviany. Izany ry havana, izany ilay fiavian'ny Tompo be voninahitra. Eto koa, fotoam-pamonjena ho an'ny mpino koa nefa izany. Fotoam-pamonjena ho an'ny mpino. Na eo aza ireo famantarana ireo, i Jesoa koa dia efa manambara fa amin'ny fotoana tsy ampoizina io fiaviany io. Toy izao ny fomba nilazany azy, Ary amin'izany andro izany dia hahita ny Zanak'olona avy eo amin'ny rahona amin-kery sy ny voninahitra lehibe izy. Ny tena kristiana mino an'i Jesoa Kristy ry havana dia izao, miandrandra fatratra io andro hiverenan'i Kristy am-boninahitra io. Mitaky fiomanana izany, mitaky fahavononana izany, ary zava-dehibe eo amin'ny fiainana ny fiomanana izany. Ny fiomanana izay tokony hataontsika ary dia izao, ny fibebahana sy ny faharoan-tena feno azy. Izany koa ny handresena ny faharatsiana eto amin'izao tontolo izao. Vaovao ny taona ry havana dia efa ampianarina izany indray ianao hay hibebaka mandrakariva satria tampoka ny fiavian'ny Tompo. Dia amin'Andriamanitra ny voninahitra, ho aminao ny fiadanany. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra ny mofon'aina nomenao anay izay manambara ny fiavian'ny Tompo amim-boninahitra izay lohavan'ny famantarana sy fotoam-pamonjena ho an'ny mpino. Tompo ô, mivavaka aminao izahay ho an'ny firenenay. Vonjeo ny firenenay. Omenao taona vaovao izahay, koa dia tahio ho ambany fitahianao hatrany. Ianao tokoa no mahalala izay heverina ny firenenay, koa tanterao, Tompo ô, izay heverinao fa mahasoa. Dia ny fampanjakana ny fifankatiavana, fampandrosoana izany. Mivavaka ho anao izay ho an'ireo marary. Hitahianao ireo manana andraikitra amin'izany. Ampiononinao ireo mana-manjo, anohananao ireo marefo zokiolona sy ireo sahirana. Tahio ny fihazakazahanay, ny asa fivelomanay, ny fikasanay, ny fianarana, ny amin'izao taona vaovao 2024 izay apetraka feno am-pelatananao. Ny vavakay dia ataony amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpiaro anay, ary nampianatra anay koa ny hivavaka manao hoe, Ranay eo izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafà anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Ho tanteraka aminao ny tsodrano ny amin'izao taona vaovao izao, ahitanao fiadanana ny amin'izany, amin'ny anaran'i Jesoa. Ny Tompon'ny fiadanana anie hamehy anareo fiadanana amin'ny zavatra rehetra, ho aminareo rehetra anie ny Tompo. Amen. Teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.